manomboka miditra amin'ny sehatra matihanina eo amin'ny asany andavanandro ireo mpanosika barampa napetraka ny bajy hiavahan'ny vary sy ny tsiparifary. Bajy zany dia zao mahay dia mpanosika barampa eto azy mahay eto elaky anainy manao an'ity zany a sady ho ferinay iny hoe rehareha fa ny ahasoan'ny orinasa anay satria be zany ny mpandraika lesa eto. Dia nefa ny mpandraika lesa eto asa mitovy sainy aminay mpitaina tombo barampa. Dia ny entan'ny olom-pandeha zany a anasany zalahy any ambany any angalary agnalany roa kilao. Dia farany anay zany a levina ny olom-pividy entana sy levina ny orinasa anay ho simba. Dia aleo anay zany a mba mamorona sala amin'izao aloha andao ty ataotsika sala amin'izao mba hampirindra ny orinasa asika satria baraka ny asika miasa ery baraka ny reharehy ny olombaito fianarana eto anzao maha eto ny hoe eto moa hoaraka ny fandehanay azy dia mbatao voalohany amparama nefa dia io zany ronaovanay asa famelomana ankohonana ity ka tsy azo atao kitoto na ia zany mpanao entana dia mahazo magnatona amin'ny eto satria eto ny fitasomanay ndraiky raha agny zany dia rostagny magnatona eto nampanao entagna ia nampanao entagna ia lesy managna baty fa le ohatra managna baty zany ndraiky agnaty tsena agny dia mahazo mitondra ny entagna fa lefa za managna an'io zany tsy mahazoaaaaa dia olo firy manosika an'izay olo telo raha midiny izy dia roa fa raha miakatra izy mety amin'ny efatra eo. Sady efa lasa kolontsaina no fitaovam-pitaterana ny baramba raha amin'ny sehetra zon'olombelona dia asa sarotra ny fitadiavana nefa mahazaka maniraka noho izany dia manaraka ireo fepetra araka ny lalàna amin'ny fifamoivoizana izy ireo.